Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 30 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 31 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona voaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina ny manodidina ny Antalaha, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona, mety harahin'orana tandrifin-drahona mahalana ny any avaratr'i Toamasina. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, adinina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifindrahona, mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airy ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, hanorana tandrifindrahona mahalana. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra ny any amin'ny tendrony atsimo. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra ny vao maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona ny manodidina an'i Nosy Be. Andrahona tsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.